Daholo sika rehetra ny tokantrano any amin'izao alahady hariva izao, mino fa ianareo indrindra ary ny tena sasa miandry an'ity fandaranty amin'izao alahady hariva izao. Coulissant TV miarabany mera miarabanao lainga dia miarabanao rehetra ny tokantrano manaraka tsy tapaka ny fandarana Coulissant TV eto amin'ny TV Plus Madagasikara, fandarana iray izay natokanay eto amin'ny TV Plus anandratana ireo mpanakanto kalaza eto Madagasikara, dia mampanantena zavatra ngeza be avy hatrany izay amin'ity andro an'ity sao. Izay indrindra tsy andrelosika ary fa andao atombontsika amin'ny hira hosolon'ny fifandraisan-tanana fiarabana ihany koa miaraka amin'ny spesialista eto amin'ny Coulissant TV. Dawary. Dawary. Yeah.
Mankasitraka feno amin'ilay hira. En avant, en arrière. Miakavia, miakavanana. Tonga soa ianareo, manasa anareo azy ny toerana ary. Tonga dia hira vao mafana no nanokafantsika azy a. Anisan'ny kanto tantarainao anatin'ilay izy mihitsy hoe manana mozika Madagasikara, manana zavakanto Madagasikara, manaiky tanteraka an'izany a. Tonga soa ianao ka io. Eto amin'ny Kolisan TV. Miaraba mero, miarabanao laingo a. Eto amin'ny Kolisan TV. Mahafinaritra be. Ambiance be ato amin'ny TV Plus Madagasikara. Yeah. Miaraba ny manaraka, Billy, tonga soa. Tonga soa, Billy. Faly miaraba ny Mirosleng, dia faly miaraba ny mpijery ny Kolisy ihany koa. Mazo toerana azy. Eny ary toko. Anomboka miresakatsika. Tratra ny taona aloha e. Eo dia sambatry ny avy itondra sosy fanambinana ny taona vaovao. Mankasitraka amin'ilay hira. Teo amin'ny 50 taona maherihery teo ve raha oharina amin'ny olombelona izy dia lehilahy efa vaky feo dia tovovavy efa mihamatotra. Inona ny tena hoe zavatra mivaingana tao anatin'izay spesialista? Raha azo lazaina aloha efa elaela tokoa marina e. Ary mbola mety tsy 50 taona fotsiny ary amin'ny rahana tao anatin'ny tarika fa mbola nihoatra noho izany. Ny zavatra hita hoe ny fivaingana sy atsapahitanana angamba aloha dia mba hoe ny trandrakasana ataon'ny tarika spesialista zany a. Le zavatra nitrandrahana zany hoe rehefa mba maheno le feokira fotsiny dia efa fantatra hoe spesialista zay. Vao maheno an'le hira fotsiny ao dia ny spesialista zay. Zay zany anisan'ny zavatra efa mba hoe nitrandrahana sonena zahana napetraka dia efa anisan'ny efa hoe zavatra iray lehibe zay. Ya. Anapina izay teny Billy izay ihany tarika spesialista talohana atao hoe fe spesialista. Ia, fe spesialista satria mpandihy fotsiny tamin'izany fotoana izany ary anisany nandrombaka ny amboaran'i Madagasikara teny amin'ny ap verap izay natao teny manakam-bahiny tamin'izany fotoana izany. Ary efa nandeha ihany koa ny ampita ranomasina nitondra an'izay fandizana mbola fe spesialista nandihy fotsiny tamin'izany fotoana izany a. Ary mbola reo izay niaraka tamin'izany fotoana izany. Ankehitriny moa efa lasa mpihira avy hatrany a dia zavatra mivaingana goavana angamba izay eny tompoko. Anisan'ny zava-dehibe ilay nolazain'ny Billy teo tamin'ilay hoe loko fanananareo loko a mampiavaka anareo spesialista eo voafeokira dia efa injay ndrery zalahy zany. Anisan'ny zava-dehibe zany dia nandalo teto amin'ny fandarana Kolisan TV nareo tamin'ny taona 2020. Tanoaninareo nametraka tanjona tsaroko tsara nyresaka anareo tamin'izay hoe manana tanjonareo anatin'ilay izy hoe hizaran'ilay traikefa anareo a amin'olo-kafa amin'ny ankizy sy ny ohatran'izay tanteraka ve ary izay fanirianareo izay a 8:30 isika izao. Fizarana an'ilay trandrakasa sy ny traikefa tao anatin'izay fotoana izay a azo lazaina hoe nisy ihany ny tafampita. Satria ny tarika spesialista tsy hoe any ambadika any betsaka manontany hoe aiza ihanynareo aiza ihanynareo fa ny tarika spesialista dia mbola tena ao anatiny tsara mihitsy ary miserasera amina mpihira miserasera amina ankizy mpakafy miserasera amin'ireo atao hoe mpakafy re mpihira mpitaingy tamboho rehetra ireny ny eo amin'ny lafiny le hoe fampitanan'izay traikefa izay a. Asa nisy any angamba ny tao amintsika mba nisy ankizy nianatranatra kabosy sy ny rehetrarehetra ary ti tena nahay kabosy tokoa aloha satria eo aminay misy tena mahay kabosy a ao i kau dia ao koa ihery ihery moa ny anarany dia ihery kabosy mihitsy dia zalahy zany a mampianatra kabosy aloha raha misy lina sy mbola te anitatra an'izany fitendrena kabosy instrumenta malagasy zany a dia vonona ry zalahy. Tsy mitory tsy misy prof tokoa ianareo satria zavatra azo tsapahitanana izany rehetrarehetra izany. Misy ihany koa ny fandraisana anjaran'ireo mpijery mpakafy a elaela mihitsy izy ireo tsy nahita anareo dia manana fantaniana manitikitika azy ireo ihany koa a solotena ihany ihany koa izay menadany ametraka azy aminareo fa hojerentsika ry amin'ny écran berry izay fantaniana izay. Zara nga mankafy spesialista milay e tsy manao fitiorinina ve ianareo RVL HT Fabrice. Zano. Spécialiste efa nisy fiturine miaraka taminay ihany. Nisy ankizy mpihira izay zao avy any La Réunion niaraka taminay. Dia raha ohatra ka hoe anao fiturine miaraka aminay tsy maninona mihitsy a fa rehefa mitovy ilay fikorianan'ilay fahitana an'ilay zava-maneno a
dia afaka mifampiserasery tsika dia efa fantatrao zany ny afahantsika amin'ny aona dia miresaka tsika dia atao ny fitorinina zay indrindra ilay tiako anontaniana hoe misy fenitra ve amin'ny olona te hiaraiasa aminareo sa hoe niza niza la te hiaraiasa aminareo dia tafiditra zay malalaka kosa angamba aloha ny fiarahamiasa ary misaotra anao tamin'ilay fanontaniana satria fotoana ny fiarahamiasa zao dia tsara raha ohatra miara-miasa malalaka tsara ary vonina hiara-miasa amin'izay olona maniry anaovana animation sy fetifety isan-karazany any tarika spesialista zay indrindra zay moa zany ry Fabrice Kopatana ho anao a misaotra ihany koa amin'ny fanontaniana misy fanontaniana manaraka ihany koa ao ambadika ao miaraba ny tarika de spesialista ho izy izy rovina no misy fampisehona eto an-tanà dia mirary fahombiazana ho anareo hoy Onja Ramamba Mihatsa fampisehona eto an-tanà manao animation zay tsindraindray any anatina restaurant sy ny animation amina olona ohatrany hoe azo lasany hoe privé fa amin'ity taona ity zany zay a dia efa miketrika anao seho anankiray goavana amin'ny alatsinainy paska ho avy io dia mampanantena anareo zahay a fa ame anareo ny zavatra efa nankafizanareo anay a ary ihany koa reo trandrakasa vaovao zay efa tena mbola vao mafana zay mafana tokoa ka dia manantena fa efa kahita zao mantsara zany ny tarika spesialista sy mpankafy azy miaraba anareo misy ro mpiavarana ve nareo sy ny tarika ny ainga alimary ravao antry ny ala aiza ho aiza zao ny tarehan'ny ainga sy ny tarehan'ny tarika spesialista le orinao aloha efa ao ia misy ro mpiavanana ihany ka misy ro mpiavanana ihany zany le fanontaninao zany angamba mety mahafatapatatra ihany ianao hoe misy ro mpiavanana dia azo lazaina hoe misy ro mpiavanana na rehefa tena manaraka izy zany matoa mahafantatra an'izay ie dia tena mankasitritraka indrindra anareo a mpanaraka n'ilay pejy coulisse en TV plus Madagascar dia manasa anareo ihany koa ny atokantrano any mety hoe miconnecte amin'ny facebook ianao zao jereo ao zany coulisse en TV plus Madagascar fa ifandray amina mpanakanto maro ianao maro be ny fifampisarana ao anatin'izany a aza misalasala va zay ihany koa dia izaka ifandray aminareo atrany satria izay ilay tanjona napetraka anaraka hira avy atrany sika aloha dia rehefa findray mitoy amin'ny resaresaka dao areo Sinandi Lora Lora Mariline Sandi Lora Lora Mariline Sandi ouais. Je vois qu'elles sont toutes belles Elles sont si jolies Mais qui est à Capone Rina Via Wambanti Maza Faf Tsara Matura Kanyeti Aro El Metro Ani TTV Mana Kiafiri Detena Anya Lavande Fanyi Bus Pik La Arni Taxi B Bula Metu Tsara Kura Ba Misi Lalane Amur Nartana Rena Ka Ajani Sud Kulela Detesma Tewa Sina Watoru Ka Dupni Tanana Venuna Daban Zordi Zain Fanirin Hoy la bereka Duvani tana Yasina lala Duvani tana Hoy la bereka Yeah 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 Duvani tana Hoy la bereka Duvani tana Yasina lala Duvani tana Hoy la bereka Yeah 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 Mama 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 lana bahanu chilene Misture bella si chance elise na wona ne panze ni mette di commercialize Rexaritza cantuari roxi Antsuni verni ndre mizal ni pifankati Dugna ni tanda gaisa kini fukutan Dugna vechur, raga sinya bantu Siri noara ni vese publik Zeta wambanza bachara eto Anu tzikia rata tera kairio Ilai ni tanan Hai ni mandava zametiana Reutan ura tzikia raviani a tzikuli Mitati dungizna pasiu fia lambul Kaza ito ktanya pita sakya na ababua Nasana zane Reve kupetana Thank you.
anjely mainty tafavy sy miranty mbola manaraka ny vavao ihany ianao tsy misy fandrosoana tokoa miaraka amin'ny alotona ary ny fandriampahalemana tena tandremany dovina ny tanàna mba ilay berekama firenena amin'ilay rano tena tanjonay e anizany eva ny andraikitra mba tena miraikitra fivinonana avesany kômina sany tsiriraisa oye tana afatra avy an-trano na mpitandry salata ao anatin'ilay tonkire diovina ny tanàna dia mila diovina mihitsy tanàna sa ho anao izy ianao lay mila diovina dia arahina sisika madinidinika ao anatin'ny tontolo mozika tsy mahafatyantoko izany manasanareo hipetraka indray ary makasitraka amin'ilay hira mahafinaritra mahafinaritra lay hira afatra mampita lesona misy azo raisina misy asoana ihany ko tena zany mihitsy maro be mihitsy zany an-trano any a mitamberimberina sy mitambolombolonao an-tsainao daholo ny karazana fahatsiarovana sy ny etsetra anisan'ny marobe mantsy ny ankizy amin'izao ny tanora amin'izao a de zainyireny iry ireny ny nanovozanareo traiky efa ve ny taona ny diavinareo tao anaty mozika fivoarana sy ny ohatra zay ny traiky efa aloha de azo lazaina hoe tsy maintsy tombo miandalana eny foana ihany satria ao anatin'izany hoe trandrakasa zany a misy zavatra ifanarahana misy zavatra ifampizarahana misy zavatra azo atao hoe manabe fo foana n'la zavatra efa hita tany aloha ary raisina ihany koa ny zavatra hitankehitriny satria tarika spesialista dia zay mihitsy hoe avy aiza dia aiza dia andeha ho aiza dia miorina amin'ny fakany efa nisy fitezanany tarika spesialista tamin'izay tamin'ireo zokobe tany aloha hoe aza dia zatra mandray amin'ny felany a fa miangavany amin'ny fakany aloha mba iorina soma tsara dia avy eo ny felany a manaraka ho azy eo amin'izay fijerenan'ny fakany izay indrindra sy mety samy manana ny fakany tsirairay ianareo misy maromaro ianareo hita mentsehatra teo a fantatra hatramin'izay ihany koa ahoana ny hahafahanareo manao ny sivana amin'izay faka izay satria samy manana ny traikefa ny olona tsirairay avy ahoana ny hahafahanareo hoe condo mampikambana an'ireo faka maromaro ireo voalohany indrindra aloha a dia efa tamin'ny mbola tanora kely izay dia efa niaraka zay ary tanàna ray daholo eo andre fanambojanahary ny mamasina iny manodidina eo daholo zany a ny izay mpikambana dia efa mifampitahaizana andritra ny taona maro ary nafinaritra ny fiarahana satria nisy disiplina narahana koa tao anatin'la fandizana zay zany tao dia mandia mamonjy an'ireny fetina tanory ireny zay bal de jeune tamin'izany dia tafahoanany dia fampitsako tamin'izany fampitsako dia nafinaritra ny dita amin'izany satria anisan'ny mba hateraiin'ny olona foana hoe mahay mandia rery olona satria rehefa mandia koa izany dia mila fanahy rehefa mandia dia asiana fanahy ilay izy fa raha mandia maina be fotsiny dia tsika tsy robot dia ao anatin'izay fiarahan'izay a no nafahan'ireo namana rehetrarehetra ny vondrona dia nanaraka ny toromarika izay nitaritanay sy bili azy a dia tonga amin'izao tandrony izao reo sy anefa rany zany hoe teny an-dalana teny tsy maintsy nisy ihany ny mety misy fakany mihitsana diatsambikina mety lo ihany koa na ohatra izany dia efa nasorony ireny izany fa ireo ilay spesialiste 2018 ireo izany a mipoaka be tany hoany amin'ny taona 80 tany hoaninareo a nanomboka ny rona tao anatin'la teatra sy ny dia tena hoe nyronanareo tanteraka ilay izy dia izay resaka teatra izay ny tiako hidirana kely hoe nitanjonareo ve dia ny tena hanapariana n'lay zavakanto a any amina karazana pakafi isan-karazany tao anatin'ny vinanareo koa ve izay anankiray izay azo lazaina hoe misy marina ihany izay teninao izay mero a satria nitarika spesialista eny an-tsehatra izany somary rehefa tena hoe mijery ny hoe fampisehoana atao nytarika spesialista ianao dia hitanao ao izany misy karazana hitanao hoe misy soritra teatra kely ao misy soritra hoe tsy hira sy dia ihany fotsiny fa mba misy ihany koa ny fihetsika sy ny fahafahana hoe manolotra
zavatra maromaro zany eritreretina hoe ao anatin'ny fampisehoana anankiray mba afaka mankafy zavatra maromaro koa ny mpankafy. Ny zavatra nilazainao teo mantsy zany hoe resaka teatra, ny teatra iny efa natao foana iny zany, nanaraka ny teny foana ihany iny, ary azo lazaina hoe rano sy vary ihany anie ny teatra sy ny dia sy ny hira. Dia izay mahatonga an'ilay tarika spesialista hoe miodikodiny eo amin'ireo zavatra anankitelo ireo. Inona no mety hoe fahatsiarovana tao anatin'izay fiarahanareo efa elaela naharitra izay? Azo tantaraina, matsikaiky, mavariana, tsy adinoana, mety semban-drahona kely ihany koa nefa? Eny tompoko. Ia, be dia be ny fahatsiarovana fa nisy fahatsiarovana izany mba nahafinaritra tao anatin'ny fiarahan'ireo mpikambana ao anatin'ny spesialista ireo a. Dia izay nandrombaka ny amboara teny manakambahiny izay tao anatina tarika maromaro no faninana tamin'ilay fandizana. Dia nandrombaka ny amboara ozy aho tamin'izany fotoana izany, ary nandeha nitety firenena marobe izay. Ary ao anatin'izay ny teatra no lazainy belo teo hoe fangaro ao dolodolo afaka artista feno zany, ary izay ny tandrony spesialista araka ny teny bili teo hoe sady mandia izay a, ny mihiry izay, somary manao teatra sinema. Le sinema no adiny teo, manao sinema mihitsy ny etsehitra. Mbola ho hitanareo rehefa avy eo mantsy fa mbola misy mifampitifitra amin'ny gitara. Sinema zany hoe tsy ho ny fafinareta izay le hoe hainao manjery, tsy ny sofina ihany fa maso koa mijery hoe ohatran'izao ireo tariko ireo. Ia, misy sary vitsivitsy reto a, mety amerina fahatsiarovana ao an-tsainareo ao a. Zao dia ho an'ny any an-tokantrano ihany koa dia nareo mankafy a, izay mitantara daoatra. Izany ry zalaza. Sary alohan'ny anao tournage angambany izy izany a. Ie, tamin'ny taona firy? Avo andiakaingana ihany izy ity ngambany, teo amin'ny roa taona teo ngambany io sary io raha tsy diso a. Za zao hoe mistilina be eo. Eo amin'ny roa taona teo io. Ohatrana marina ny fitaizanao ny feo anao. Ianao manokana mihitsy miteny ianao mety hoe misy midobodoboka. Fa rehefa any amin'ny io izany efa feon'ny men'Andriamanitra mihitsy hoe efa menjanahary mihitsy io a. Izay izany nanao formationa hira gasy vakitrazana koa tamin'ny fahakelezana, dia nandalo teo amin'ny fiainana, dia efa mizatra miteny tsy misy micro izany, dia efa eno be tonga dia mitabataba be. Dia ao anatin'izay ny fitaizana ny feo izany, tsy dia mifoka sikara, misotro toko izany, tsy dia tsara ny feo fa mihinan-kanina tsara, ny voankazo, ny voasary makirana, ny zavatra naturel izany no hoanina, tantely. Dia izay dia miezaka miteny, izay moa mpivarotra koa dia miteny foana, mandroso misakafo, mandroso hoe manao na daholy. Mandroso ty, dia tonga ny olona misakafo amin'ilay tsenanay, dia efa zatra foana ilay feo. Sady mitaiza feo izany. So dia mikasoka ao izany ilay feo fa tsy maintsy miteny foana. Tsy hoe miteny foana titinina fa miteny foana ka io. Eo amin'izay hoe vakidrazana fitaizana feo hatrany mbola kely izay mihitsy, manahoana ny mety hoe fiovan'ny gadon'ny spesialista aloha amin'izao, satria elaela tsy tazana dia mety misy fiovana amin'ny any amin'ny gadona ihany koa ve nefa? Izay fantaninao izay mahafinaritra ihany, sady izahako valianao anatin'izay ihany le hoe afa iza le fakan'le hoe iorenan'ny gadona foizin'ny tarika spesialista. Tarika spesialista efa nivoy an'le gadona hoe tany am-boalohany hoe rapy sova, fifangaroan'ny rapy a sy ny sova. Dia avy eo a no ny somaro ny matomatotra zany izay, dia navady kely izy a niaraka ny solo tamin'ilay anarana hoe veu spesialista, dia novaina hoe spesialista. Izany hoe iny moa izany tsy dia hoe natao hoe nitsoka be tamin'ilay hoe veu spesialista ilay izy, fa tonga dia natao fotsiny hoe spesialista mba ho fantatry ny olona foana hoe tarika spesialista ihany ireo. Dia navadika izany le tsy hoe navadika fa nipotra le trandrakasa le nantsoina hoe gadoga, izany hoe gadona gasy. Io izany a dia miorina eo amin'ilay hoe fototra misy, fakany misy eraka Madagasikara, izay tsy ho lanilaniana mihitsy na mbola misy génération maro be arahaka ny fakany eto Madagasikara ireo, na ny any atsimo, na ny any avaratra, na ny any andrevana, na atsinanana, na ny eto ampovoany. Io izany ny fakany a iorenanay io. Dia avy eo izay a maka amin'ilay avy any amin'ny azo lazaina hoe mozika
moderne angamba na lolo tonga dia tsorona avy amin'ny mozika moderne dia afangaro ireo izany fa le fakany izany a iny le avy eto Madagasikara iny izany tsy maintsy hita foana ao anatina hira anankiray na hoe misokatra amina mozika any ivelany a satria izay koa moa izany zavatra anankiray tsy azo hidifiana izay satria monina eto amin'nyity planeta tany ity ihany koa tsika dia tsy maintsy mamaka ihany koa ny anzareo any fa ny antsika koa nefany a tsy maintsy ataontsika izay anasongadiana anazy dia izay le hoe gadoka izay le hoe gadona gasy izany. Ok, jeretsika indray raha sary manaraka ao ambadika ao. Ry salah tamin'izany. Ry salah fa iny. Mbola botabota tsara mihitsy izany, ry tsaiky izany. Ary mbola fohy volo kely raha tamin'io. Mbola fohy volo kely. Le volo izany tena tianao mihitsy satria hatramin'izao ianao sa porte bonheur ilay izy. Tena tiako. Nareo mihitsy. Io izany tena fantarana io. Misy fotoana ary ao an-tokantrano a rehefa avy le midosy iny dia hoetiko miakatra indray aloha dia ataoko ohatra indray ny vagabon ireny dia tora mme daholo ny ao an-trano dia mahafinaritra amin'ilay be izao fa rehefa andeha anao spesialista dia efa kina roa ihany eo amin'ny afirina eo fikarakarana ny volo io izany eo amin'ny atsasakadiny eo dia mavita azy ka izany hoe raha andeha hivavaka izany amin'ny fito a dia any amin'ny enina any ny fo dia amin'ny enina sasa eo eo atsasakadiny dia vita. Rehefa andeha hivavaka dia mba miovaova kely dia rehefa anao spesialista dia vakina kely. E jerentsika indray raha ny sary ao ambadika ao. Arivariva tatarao. Souvenir be ty. Tamin'ny taona 5/50. 5/50. Podium taona lakely. Taona 5/50 7/7. Ya. Fa ty izao a io izao i baba io ampivoany io amin'ilay kaka manao kaskety zao dia kaio ilay manao kaskety a dia tiky sa ilay avari le firavaka tiko za indray ilay akaiky amin'ny baba ty amin'ilay anankiray ty dia ireo daholo ihany eo ambadimbadika eo daholo ihany zalah fa ireo ny azony sary tamin'izany koa sary mipika avy mipika tsy nalaina ihany koa izy izany hoe eo a fa tamitamboka ihany izy izany ary ny tarika spesialista moa izany dia artiste ny vahoaka amoaka n'le gadona populaire zay zao atoato dia tena hiaraka amin'ny vahoaka zay satria ny hiranay zany ho an'ny saribabebahoaka fa tsy natokana ho anina iza na ho an' iza fa hitanay eny an-dalana eny zany toatra ny karazan'olona rehetra tia an'le hira daholo dia zay le hoe gadona populaire ho avy ya eny ary miandry zany zay mpakafy a satria izay ihany koa dia ao anatin'ny saribabem-bahoaka mianoka sy miaino mijery mahafeno azy avokoa zany rehetra izany sarintsika manaraka ary ty sary ty indray sarinay tamin'ny avy nanao an'ny revue noir io zao le boky io mbola io nisy famoahana boky a sy famoahana kapila mandirana tamin'izany andro zany niarana tamin'ny tarika maromaro teto an-tanàna tamin'ny taona 7/50 dia avy nanao an'le fandraisam-pio zahay io a dia nandalo teo Analakely a dia naka sary kinareo mihitsy ilay Analakely eo tanàna antsika e jeretsika indray sary manaraka ao sary fankalazana fety anankiray zay izy io dia nisy namana azo lazaina hoe zoky be hatramin'izay koa izany izy io zoky azo lazaina hoe nanoro hevitra nananatra tamin'ny zavatra rehetrarehetra Sokibeseta toizako ny teny olona mahafinaritra olona trotra izy ary kopatana anazy zahay izy bili eto a io sary io dia tamin'ny aniverserany tamin'io aniverserany teo Analakely teo izy io dia teo izay tamin'izany nasaina tao natao surprise tamin'ny mihitsy dia tonga tao daholo namana mpiara-mitsoka mizika rehetrarehetra zay niaraka amin'ny hatramin'izay izy moa izany niaraka taminay koa tamin'ny tournée tana Sergi le tety tany ampitan-dranomasina dia surprise taminy tao tonga tao daholo ny namany a faly dia faly ny lehilahy ary mahita sary be dia be nareo izany a kopatanana manokana ho azy ary a dia ankasitrany nareo ny tantaran'izay fahatsiarovana vitsivitsy izay mbola mitoena nyfandarana anaraka zavakanto tsika zavatra kanto a oharina amin'ireny abakabaka ireny dia samy mitsaingoka ny laingoneny fa ao misy an'le sahona izy anao laingo raha ntsika nira dia rehefa vendray
mangingine mafinaritra ny ambanivohitra leon tapatapa sikorotanatana ndehibe sy ho tsokamborokely ntany rano mikorina lasa lavitra tokosaina mijeriny akantony toto noentin'ny spesialista tao anatin'ny tontolo mafinaritra tontolo ambanivohitra mangingina rotsirotsy rotsirotsy mpitiavana ao anatin'ny tontolon'ny mozika mandry soa dia mahazo toerana safato tsy hoe anao zay ampangingina ny anay tokantrano akory fa ampiala voly manala ny ary ratsaina ihany keo amin'n'ity alady ariva ity ao sa tsy ao tsara za mbola tafiditra be za anatin'la hira teo fa nihira rehefa mitantara dia makasary an-tsaina ny olona dia tafiditra be anapiko zay teninao zay hoe no le asa be mahazo antsika tsirairay avy ny isam-batan'olona dia izay nanaovana niniriny mba afaka mivoaka kely ny tanàna rivo a mba maka rivotra kely izay ny antony iny rivotra madio a zay indrindra rivotra madio mahasalama kopatana ho anareo any ampitandramasina nanankeo mifoka ny rivotra madio mijeriny coulisson tv amin'izao
fotoana izao, fotoana ihany koa ijerentsika andreo fitantarana fahatsiarovana ho andreo olona akaiky anareo an, mahafantatra tsara anareo ohatra ny poche, raha izay no filazaza amin'ny andavanandro fiainantsika, ho jerentsika izay tantara izay an, dia mino ihany koa fa misy tantaraina momba mahakasika azy anareo rahalahy. Tahaka dia eto aloha dia miaraba ny tarika spesialista tonga eto amin'ity fandaharana hoe coulissant TV ity. Za moa angamba ataoko hoe imija ny anarako androany a, tsy ho teneniko ilay tena anarana fa ataoko hoe imija fotsiny a. Fantatro tsara nareo a, efa mpiaraka tsika miandry fanontaniana hoe inona ny tokony ho anontaniana anareo. Ny fiarahana tamin'ny tarika spesialista aloha voalohany indrindra dia efa ela, satria raha izaho manokana moa mihitsy tsy dia tany amin'ny sehatry ny mozika loatra ny nataoko fa tany amin'ny sehatry ny teatra. Dia nisy fiaraha-miasa nataonay, dia tao anatin'izay moa izany zareo mpilalao, izaho koa ny lalao, dia niaran'ny lalao izany zahay izy, fa saingy hoe tamin'io spectacle io fotsiny le mythe du bonny a, dia comédie musicale ilay izy. Dia noho izany moa sady misy milalao an-tsehatra ianao a, no mihira ianao a, dia na za tsy mpihira ary lasa nihira niaraka tamin'ireo zalahy, ary zalahy ireo nanampy be anahy tamin'ny sehatry ny hira, satria izaho olombelona tsy mahalala naoty, satria raha ny naoty hoe ny dosiny re tsy haiko ny manavaka azy. Mizalahy mpanao mozika mahay hoe vao mitendry ny tonalité dia hoe an tsy izany, dia za tsy mety nahay mihitsy a, fa noho izalahy dia lasa hevitrany efa mahay ahy kely ary, ary amin'izao raha rehefa lasa mahay hoe structure na ny hirandralahy zao or zalahy lay structure anlesany mety tokony ho manina ro vana kely miseho milay anatin'ilay izy. Fa ny rahanay izany tanatin'ny sehatry ny teatra, satria zalahy koa moa izany a indrindra gayu bili a, nisy piesa anakiray hoe le mythe du bonny izay a, natao tao amin'ny 65e anniversaire ny Alliance Française a, dia niaraka ny rembo izay nanao an'le piesa anakiray io. Ny fiarahana mizalahy moa izany zalahy bandy tia anyany izy a, ary izay moa no tena ataoko hoe tombontsoa. Marina fa samy mpanakantony eo a, fa rehefa tafiaraka ny mpanakanto a dia mahafinaritra ny fiainana satria mitsikitsiky lava ary ezahana foana tsy zavatra mampalahelo mitranga. Fa ny zavatra nitranga aloha angamba dia tany ny tenanatsikaiky rehefa ambony sehatra moa izany misy fomba fiteny malagasy ilay hoe tsy moramora manao zavatra rehefa tonga any ambony sehatra. Nisy fotoana dia tokony hiditra eo ambonin'ny sehatry gayu, tsy dia gayu fa gayu mbola mijery spectacle, mijery izany hoe mijery an'ilay spectacle efa ataonay isan'andro isan'andro eo ilay izy a, dia za anao réplique ny textako gayu variana mijery spectacle fa dido efa tokony hiditra izy eny e, fa efa mivezivezy foana le fanahy koa anatin'ilay izy moa ilay spectacle efa verina foana, dia efa lasa efa tsy efa zatra, dia lasa efa lasa na izay samy mpilalao eo ary efa lasa mijery spectacle indraindray. Eny e, izany moa izany amateurisme izany, fa mampiomehy ka izay izany anisan'ny zavatra nitranga ataoko hoe anisan'ny nanamarika anahy raha izaho manokana ny ara-niasa tamin'izareo. Mampatsia zavatra be ihany koa an ilay razazavaviny efa niainana ihany koa ilay izy, olona miantsoantso eny an-dalana dia mandalo razazavavy, dia izay ilay fahatsiarovana kely aloha somary tantaraina ihany. Manahoana ny raisanareo an'iteny mihitsa teo? Nareo koa izany ohatra mahay mahita surprise no misarina eo amin'ny olona alaina aneo hevitra. Fahitako ny hevitry mihitsa aloha izany hitako hoe misy marina dia marina ny zavatra lazainy teo. Ohatra zao hoe zahay ao anatin'ny tarika spesialista amin'ny eritreritra zahay fa mety efa nanao dingana taorinany raha zazavavy, fa amin'ny fahitan'ny olona zany mety hoe nijanona teo amin'ny raha zazavavy, dia zahay ao anatiny nefa ny eritreritra fa mety efa hoe lasa lavidavitra noho raha zazavavy. Izany hoe misy lesona azo tsoahana lehibe sy goavana zany zavatra teneny zany hoe ory zalahy, misy zavatra tokony mbola misy ho apetraka. Ary mihitsa nisy raha ankafiziny be ao anatin'ny tarika spesialista tao, izay ngamba ny teny hotenenina teo hoe madimby an'ilay razazavavy sana, ho avy ilay vokatra tsy ho atsy a, ho ataontsika ilay fanahy tsy hasorontsika amin'ny fanahy ny razazavavy a, dia ezaka izany hanome ny kantsony tsara hatrany foana dia mampanantena. Izay ngamba ny azo atao. Anoizako an'izay a, mihitsa bandy mahafinaritra izy, bandy tsopo be izany mahitsy fiteny tsara araka ny resany teo iny. Mariako manokana moa izany namoronona niniriny izany a, teny amin'ny forforon izy iny, arabe amin'ny forforon miakatra izany no namoronona lesa le hira
fa natao tamin'ny tohatra ilay izy nanamariana hoe miakatra ilay izy, miakatra dia manaraka an'ilay olona avy atoriana. Izay dia misaotra mihitsy namana akaiky anay atao anatin'izay mitibonia teatra anankiray nahafinaritra be izay ary nitety amin'ny Madagasikara mihitsy izay tamin'izany. Ya, misaotra mihitsy. Manantena hatrany hatrany mpankafy Sahay mpankafy ao anatin'izany satria izahay moa dia solotena araka ilay efa nilazainy laingo. Raha hiteny anareo hoe président na maître de mission ilay ve mba eo an-tsainareo? Presta Piero? Ie, mifanena taminay président Piero dia ho arantsika indray ary aloha misara izay. Taony? Miaraba ny mpijery ny Kolosian TV ary miaraba ihany koa ny tarika spesialista eto amin'ny TV Plus. Ny tenako angamba ny fahalalan'ny be sy ny maro anany toerana misy angamba dia eny amin'ny faritra ivahiny Anosibe, Anosizato. Efa nitantana fokontany ny tenako. Maître Piero no fahalalan'ny be sy ny maro anana hoe président Piero. Ny fifandraisako amin'ny tarika spesialista fony aho tamin'ny mbola nianatsa aloha tany Tiliara dia fanakafian'ny tarika spesialista tamin'izany fotoana izany. Dia taty aoriana nisy ny fiarahako tamin'ny Mesegayo izay fantatsa amin'ny anarana hoe Randrianasolo Hugo. Izay dia manana fiaraha-miasa manokana dia teo no nifandraisanay mirahalahy ary anisan'ny tena mankafy ny tarika any tenako izay hatsamin'izao fotoana izany dia mbola ao anatin'izay fiarahana izay zahay. Ny tena hitako tena mampiavaka ny tarika spesialista izany dia zareo amin'ilay fomba firahan-dzareo izany ny gadona koa eo koa ny hafa moa ilay tarika hoe mihirahira amin'izao fotoana izao ilay mihirahira fahatany. Fa ny andrareo izany ohatrany hoe karazana hoe misy fampianarana, fananarana, toro lalana izay no gadina ao anatin'ilay hira fa tsy ilay hira mandeha ho azy amin'izao fotoana. Ny fahatsiarovana ny arahako tamin'ny tarika angamba hoe ny tena fahatsiarovana angamba dia rehefa ilay mba miaraka amin'zareo hoe misy spectacle ovonjena na ohatr'izay dia fanany ihany ny an-dalana misy zavatra mahatsikaiky dia rehefa tena tonga eo amin'ilay toerana tena anaovana an'ilay lanonana dia mandeniko vazivazy maromaro dia lasa ohatrany hoe fifaliana ambiance sahadina dia mbola tsy tonga eo amin'ilay sehatra tokony eo amin'ilay toerana misy an'ilay lanonana raha dia efa tonga sady ilay ambiance. Firaritso izany dia mirarosoan'ny tarika spesialista mba hivoy an'ilay gadona izay efa nanandry zareo moa mba hirariana izany mba ho velomin'ny tarika ihany koa ny izay efa nampalaza sy nafantarana anazy mba hivelatsa amin'izay fa nisy fotoana moa ry zareo ohatrany hoe somary nangingina manao zavatra moa tsy mora fa ny firaritso izany dia hoe mba voy izao ry zalahy, voy izy fa lasa eo e. Lasa eo, be mpankafy nareo. Mankasitraka président Piero. Piero izy iny, président fokontany izy iny tao volana iray dia efa tsy antsoina izy izany teo fa efa somary vita ny mandany fa nisy fiaraha-miasa ny rahany tamiko. Nahafinaritra azy araka ny teniny teo hoe mahafinaritra ilay tarika ozy dia hoe rovina ry mba hiserasera hiaraka amin'ireny nama reny tarika ireny. Akanjo moa taty aoriana niasa tao amin'ny banky izy iny dia tafaraka tamiko amin'izay izy taty aoriana hoe andao tsika anao zavatra hitady lalana mihitsy mba tonga ny tarikinareo mba mandeha. Izy izany manana hevitra izy. Misy ny olona nge mety tsy manana vola omena fa manana hevitra manan-karena be ahafahana mandroso, ahafahana mandeha ary izy koa efa nitaiza olona raha teo dia kopa-tanana ho amin'ny président Piero. Misaotra betsaka.
Ianareo ny sorana. Eny ary, eto dia mikopatana ihany koa any zazavavy rehetra rehetra izay sendra nyity iray ity teny an-dalana teny satria dia lasa fitaovana ilay izy, fitaovana ataoko hoe mora mandaitra ho an'ny tovolahy izay mankafy azy. Dia tovovavy indray no hianoka an'ity iray ity, hianoka ihany koa isika ao an-tokantrano amin'ity hira mahafinaritra nafantarana ny spesialista ity. Ora zazavavy, ho irahindra zazavavy amin'ny fomba miavaka mihitsy no anaovana azy eto amin'ny Coulissant TV. Mampandrosa ny Blo Mandrosary. Ora zazavavy ne andray azy lozana hoe oh azy lozana mpantsasoe ti fukuti atulu chuanjire sanati amita kaki as a mande ma fe mande an amour pancha se
Misaotra indrindra amin'ilay hira. Rovavy izay reto, hoaranareo ve izay? Miarabany Blofo tonga soa eto amin'ny kolisy. Faly miarabany tsika mpijery rehetra any an-trano dia faly miarabana. Ie, nanao hoana ilay niainan'ilay hoe indra zazavavy inona raha natovolahy dia nefa ny Blofo mihira an'ilay izy tokony atao hoe zazalahy ilay hira. Nanao hoana ny atao hoe fahatsapanao ny aingam-panahy tao anatin'ny fihirananiny hira spesialista iny? Tiako be iny ireny. Mbola kely aho dia nahita an'izany hoe spesialista izany. Dia tamin'izany mbola noir et blanc tele anay. Dia faly be foana rehefa iny hira iny mandeha. Dia tiako be mihitsy ny hira anazy teo. Ary manao hoana ny mety hoe hafaliana rehefa mihirahira, misy lehilahy mihirahira mipetraka eny amoromoron-dalana eny dia mandalo Blofo? Menatra. Ary manao hoana kosa indray ny mety hoe alalan'ny fankafizana sy ny fitiavanao an'ny mozika ny spesialista manokana raha hoe amin'ny ankapobeny no jerentsika? Tiako manokana ny mozika satria miavaka. Miavaka satria mivoy ny mozika malagasy. Miavaka ny tononkirany ihany koa, miavaka amin'ny tononkira indrindra amin'ny tononkirany amin'izao fotoana moa izany. Dia tena hita hoe miavaka be zareo a, dia toy izy fa tsara. Inatra, ireo i Bilia, Tiksa, Santarina, eo ihany koa Gaio, mio teny firarizokely ary zareo satria izay ihany koa izay vao natazana azy na dia efa nikofokofy ihany ary izy any ambadika any a, mangataka firaritsoa avy amin'ny Blofo. Ie, rarisoa be dia be, dia toy izy foana ny mozika, dia aza miova amin'ny mozika malagasy fa mahafinaritra, dia mirarisoa be dia be ianareo. Eny ary mankasitraka ny Blofo nandray anjara ihany koa dia tsara be ilay feo. Tsara be ilay feo fa mirarisoa ny Blofo ihany koa mba ho lasa lavitra amin'ny mozika mihinao fa ao ilay fitiavana dia ao ilay fankafizana dia hoentina mian-tsehatra dia hitan'ny olona rehetra. Mankasitraka. Satria tompoko. Eny ary. Tonga dia toy amin'ny hira manaraka ve tsika sa hoe mo ataoko indray ilay zazalahy? Hira manaraka izany 1811 tantaran'ny Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Ho tantarainay an-tsehatra izy amin'ity androany ity. Tantarao dia ambarao ary dia omena anareo ny sehatra. Io Bilia. Kasy ijireny kakasy itoka tany ty fantatra kolotsainy matanjaka tsy ny vindralasy any an-tany tsy fantatra no nitondra ny afatra. Tsy nanana malagasy sivinjato no miantso lanjerana mifamatopatotra mandeha tsy folofolo lava siranjanana tomady be daolo misy brahalahy mpianaky mpivady samy mahalala fa de ho atakalo basy ho amidika andeha tsy fankahity intsony nisy tena mpifankaty voatery ampionina ny fony jean rene mpanjaka mena ny fokozana malaky mangorona basy arena mampiry ny reto parata le samy portuge feno hatrany ambany lakady no mitrena manao veloma dia tomany akory lahaly kasy ijireny kakasy mitoy an-tany tsy fantatra kolotsainy matanjaka tsy ny vindrala tafaraka rojankiray nafanasy tsy azo iainana ny toerana nasinanay nisafotra maro sahady vehivavy no akamarony nitsy rararoizany tady tafajanona mantsy ny vony inemana sahady zao no nandaozako ny gasikara injefa mivony ilakady mitselatselatra ny karavasy no bataina ny asorona tao ny maty tsy izay osaosa
tena tsipe ny velany sampo voa teleny nionja miavosy nomela mangazo daolo izay sisa mba natanjatanjaka nisy vehivavy any folo nobedaina sady na anjaka tehitratrany tompony vady voa saringotra atrany akaty raha ovinary ny fahafana mbola hoe laolay mifatotra be antalatika navesatra be reo episy efa ho arivo sobika ny sokatry indray ny lakaly ho anesorana ny olona mity dimapolo dimy amby ry valy mbola velona nefa natsipy nangidy tony tangena saingy tsy afaka naonao nininy ny antsony indray izahay serana tsambo ny brezil namity teo ny iapany taminay rehetra sisa zay tsy lafo teto no matsy ho aondrana any amerika oronjato folo roa amby no hany sisa hano ny dia tsy mateny fa mangano hano fa natopatorany ny rojovia tonga ihany izahay tany an-tanàna mpioko sovaly tsy nijanona ny dijinay rehefa riva avy mika apafato ia dia tena mankasitraka indrindra anareo satria nentinareo nitety ny abaka mihitsy ahy izao tontolo izao satria matety ny vanim-potoana ho ihany zavakanto a matety ny vazatany ihany koa satria ho anareo ny ampitandranomasina dia antenainay fa falinareo mahita an'izany kolontsaina malagasy nentindry zareo amin'ny spesialiste zany tamin'ity andro alady androany ity mahafeny zavatra tiako tenenina izay zavatra teneninao izay romero ka etỳ-pamarana dia tsy hainy tsy hanontananareo hoe ahoana ny fandaharam-potoana izay andrasan'ny olona fantratra aiza ny fampisehoana manahoana ny albôma vokatra vaovao be ia efa eo an-dalana izay amin'izao mandritra ny vanim-potoana ny orana moa no fotoana fitrandrahana ihany koa an'ny mpanakanto a satria lena daholo ny fanaovana fampisehoana afa-tsy ny anaty salina dia manana fikasana any amin'ny lendi de paka manana fikasana eto Antananarivo izay a fa efa mandeha ny fikarakarana an'izany amin'izao fotoana anolotra fampisehoana miavaka zany mba ho atao isataona eto amin'ity ireny vohitra ity satria be ny mpakafy efa nilaza hoe aizinareo tsy hita foana nareo tiany olona ny iranareo iran'ny vahoaka iran'ny kalomahanitra samy manana filazany dolidoly ny olona rehetrarehetra dia matoky a matokisa fa ho avytsika miaraka amin'izany albôma sy ny fety maro isan-karazany so misy teny kely farany ary fa efa maraparana isika satry dia satry foana iresaka dia iaino hira dia andia dia mbola mila mianatra mandeha any koa moa izany laingo somery fa manalazy atao anatin'ny coulissen divi teny kely farany teny kely ngamba isaorana an'andriamanitra lehibe a ny vahiny teto amin'ny coulissen divi a tv plus madagasikara
manerana ny faritra maro any ampitan-dranomasina any a izay kopakopatana ho andro namana rehetra any lavitra any amin'nyrarosoa voizina ny hira malagasy a atsaina ihany koa ny hira malagasy izay angamba ny tenikely. Ia, dia masoava indrindra zalahy, tena mirarosoa anareo a, dia ento lavitra la zava-manenontsika sy ny kolotorantsika malagasy a, dia lasa lavitra any amin'ny avy indrindra mihitsy a ento lavitra fa zavakanto zany a malagasy zany a, dia Coulissant TV zany isaorana indrindra ireo teknisiana niaraka taminay silaingo ambadimbadika ao, isaorana ry zalahy fa anisan'ny miasa ihany koa izy ao anatin'izao fandarazao ary miasa mafy mihitsy ao ambadimbadika anay ao. Izay indrindra, mirary toromaso mamy raha andeha hamonjy ny fandriana, mbola mitovy foana ihany kosa nefa ny programa ny eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny zato teboka roa, dia mirary herinandro sambatra sady satria dia afaka izay ny sorisorin-tsaina niala voly ihany koa tsika tato anatin'ny fandarana Coulissant TV amin'ny herinandro toy izao indray, dia vahiny hafa no iaraka amintsika famerenana amin'ny alarobia tolakandro amin'ny telo ora latsaka fefany a sy ny sabotsy tolakandro amin'ny roa ora latsaka fahefany. Eny ary veloma mandrapitafa, veloma ianareo rehetrarehetra. Rary soa indrindra, saotra besaka. Eny ary. Matrapionary. Sasami